Manuna ny fiadanan'i Jesosy amintsika tsirairay avy izay tsy mitapaka manaraka izao fandaharana aky radio Andramo izahao. Miarabako ny pastera menakavy Berthe Savany ho anarako anatin'ny groupe izay maharesy ary anatin'ny fikambanana izay taritiny izao Andramo izahao. Manentana antsika rehetra tsy mitapaka ankamamy ankafiny amin'ny alalan'izao fandaharana izao. Mikopa tagnana ho antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Alleluia. Amen.